Ry havana malala, am-pifaliana no azontsika mifampihaona toy izao ary amin'ny tarehy ravoravo tokoa satria omen'Andriamanitra antsika ny Teniny, ifampizarantsika koa ahafantarantsika ny sitrapony. Ho aminareo anie ny fahasoavana sy ny fiadanana avy amin'Andriamanitra Ray sy Jesoa Kristy Tompontsika, izay nanolotra ny tenany noho ny fahotantsika hanafahana antsika amin'izao miara-bela ratsy fanahy izao, araka ny sitrapon'Andriamanitra Raintsika. Amena. Alarobia 17 Aprily 2024, ibanjinantsika ny lohateny hoe Manazava mpino ny Tompo. Andeha ry havana hidera sy hankalaza an'Andriamanitra isika. Isaoranay Ianao Andriamanitro, eny isaoranay Ianao, fa akaiky ny anaranao. Mitory ny fahagagana ataonao ny olona, fa ho avy tokoa amin'ny fotoana aho, eny izao ny tsara marina. Miroro ny tany sy ny mponina rehetra eo aminy, nefa izao no nanorina ny andriny. Hoy izaho tamin'ny mpirehareha, Aza mirehareha, ary tamin'ny ratsy fanahy, Aza manandra-tandroka. Aza mananatra ny tandrokareo ho avo, ary aza miteny sahisahy amin'ny hamafisan-katoka. Fa Andriamanitra no mpitsara, mampiesy ny anankiray Izy, ary mananatra ny anankiray kosa. Fa izao nambara izany mandrakizay, ka ankalazan'Andriamanitr'i Jakoba, ary ny tandroky ny ratsy fanahy rehetra hotapahako, fa ny tandroky ny marina kosa no hasandratra. Amen. Andeha hivavaka isika. Andriamanitra o, Andriamanitra mpihevitra anay Ianao, satria Andriamanitra te hamonjy izao tontolo izao hahay hitafy ny mazava. Midera sy mankalaza ary miha voninahitra ny Anaranao izahay Tompo o, manoloana izany rehetra izany. Kanefa koa dia mahatsiaro ny tenanay fa tsy tanteraka noho ny fahamasinanao. Koa manatona ao am-panetren-tena izahay, mamindrà fo aminay ary mamelà ny helokay, noho ny avotra nentin'i Jesoa Kristy teo amin'ny hazo fijaliana ho anay. Tompo ô, hamaky sy haino mofon'aina izahay, dia tariho amin'ny Fananao Masina, mba hamantaranay ny sitraponao. Aoka hitombo ny finoanay Anao Ilay Masina, ka amin'ny anaran'i Jesoa Kristy Mpamonjy anay, naovanay izany vavaka izany. Amena. Ny hofonaina ho antsika amin'ity anio ity ry havana dia ho hitanao ao amin'ny epistily nosoratan'i Paoly ho an'ny Romana. Romana toko faha-13, ny andiny faha-11 ka hatramin'ny faha-14. Mivaky toy izao ny anaran'i Jesoa. Ary tokony hanao izany indrindra isika satria fantatsika ny andro, fa ankehitriny izao dia ora tokony hifohazanareo amin'ny fahatoriana. Fa ankehitriny ny famonjena antsika dia akaiky noho ny tamin'ny andro vao ninoantsika. Efa ho lasa ny alina, k'efa mby akaiky kokoa ny andro, koa aoka harintsika ny asan'ny maizina ka hitafiditsika ny fiadian'ny mazava. Aoka isika hitondra tena tsara toy ny amin'ny andro, tsy amin'ny filalaovan-dratsy, na amin'ny fahamamoana, tsy amin'ny fijangajangana, na amin'ny fijejojejoana, tsy amin'ny fifandirana, na amin'ny fialonana. Fa itafio Jesoa Kristy Tompo, ary aza miahy ny amin'ny nofo hahatanteraka ny filany. Amen. Ray Masina ô, manamasina anay amin'ny fahamarinana, ny teninao ny fahamarinana. Amen. Ry havana malala, ho aminao ny fiadana avy amin'ilay Jesoa Kristy, ilay nanome fanantenana anao fa resy ny fahafatesana ary nitsangana tamin'ny maty Izy. Nofinaina ho antsika anio, novakiana tamintsika teo, ny Romana toko faha-13, andininy faha-11 hatramin'ny 14, dia taratasy nosoratan'i Paoly Apostoly ho an'ny fiangonana tao Roma, izay ilazany ny amin'ny zanaky ny mazava. Ahoana izany zanaky ny mazava izany? Mino fa efa ho lasa ny alina. Izany ry havana ny zanaky ny mazava. Mino fa efa ho lasa ny alina. Eh, ny alina izay ambara eto dia ny fotoana izay anjakan'ny ratsy, fotoanan'ny aizina sy ny faharatsiana. Mifanohitra amin'ny andro ho avy izany dia ny andron'ny Tompo, izay hidirana an-tsehatra hamonjena ny olony eh, sy hitsarany ny fahavalo. Tao mpanoratra amin'ny mpamaky eto ry havana, mba mila ny asan'ny maizina, f'efa ho lasa ny alina. Tokony hanana fahavononana hatrany ny zanak'Andriamanitra sady tsy maintsy hamela ny asan'ny maizina. Ny Tompo dia manazava ny zanaky mazava ho amin'ny fahavononana mandra-piavina. Ny fahafahan'ny alina, ilay ratsy, dia tsy hanan-kery intsony. Koa minoa àry ankehitriny fa efa ho lasa ny alina. Mivonona hitafy ny fiadian'ny mazava. Fa ny zanaky ny mazava koa ry havana dia izao, mitafy ny fiadiany mazava, mitafy ny fiadiany mazava. Manana fiainana modely eo anivon'ny aizina, dia fiainana mendrika izay manavaka ny zanaky ny mazava, ny andininy 13. Tsy maintsy mandao ny fitondran-tena toy ny filalaovan-dratsy, fahamamoana, fijangajangana, fijejojejoana, fifandirana ary fialonana. Fa hitafy an'i Kristy ilay fahazavana. Tokony hitiavan'i Kristy mandrakariva isika, manapa-kevitra ny hiaina eo ambanin'ny fahefany ary mamela an'i Kristy hifehy ny lalam-piainantsika manontolo. Ho antsika manaiky ho zanaky ny mazava ary hitafio Jesoa Kristy. Ary aoka hita taratra eo amin'ny maizina ianao fa ho modely alain-tahaka. Raiso izany ry havana, dia an'Andriamanitra irery ny voninahitra. Amen. Ndeha hivavaka isika. Tompo ô, misaotra noho ny mofon'aina nomenao anay izay milaza ny toetra tokony takiana ny zanaky ny mazava. Mino fa efa lasa ny alina ary mitafy ny fiadiany mazava. Mivavaka aminao ary izahay hahay metraka ny asa fitona filazantsaranao, ny amin'ny hazakazaka masina tanterahan'ny fiangonanao, ka hita an'ireo tompon'andraikitra rehetra eo amin'ny Fiangonan'i Jesoa Kristy eto Madagasikara, manomboka any amin'ny Filoha sy ireo birao mpiandraikitra foibe, ny mpiandraikitry ny foibe izay ao anatin'ny fivoriana hiheverina fampandrosoana ny Fiangonana amin'izao ora sy fotoana izao, ireo mpiasa iombonana, ny Président Synodal sy ny Sodam-paritany entiny, ny fitandremana misy an'ireo mpitandrina sy mpino isam-batan'olona ao aminy. Mba omenao hery, fahasalamana, finoana matanjaka, fahaizana mijoro ho vavolombelonao, ary hanaraka ny tolo-tsaina avy amin'ny Fananao Masina ho entina manatanteraka ny vinan'ny Fiangonana. Aika hatoky sy hahifampitsinjo amin'izay atao, hisio ny voninahitro Andriamanitra ny amin'ny fanekena hamonjy izao tontolo izao amin'i Jesoa Kristy. Vavaka aminao izay Tompo ô, vonjeo ny firenenay. Mesahanao Fanahy Masina eto Madagasikara, sitrano ireo marary ka omeo fanantenana, tohano ny asa fitsaboana, ampiherezonao izay azony manjo, ary vonjeo ny marefo zokiolona ary ireo sahirana. Tahio ny fihazakazahanay amin'ny asa aman-draharaha, ny amin'ny fianarana, ny tokantrano, ny fikasanay, ny vavakay. Dia ataony amin'ny anaran'i Jesoa Kristy ilay Mpamonjy anay. Efa nampiantrany koa ny vavaka manao hoe. Ranay Izay Izay any an-danitra, ho masinina anie ny anaranao, ho tonga anie ny fanjakanao, atao anie ny sitraponao ety an-tany ho tahaka ny any an-danitra. Omeo ny anio izay hanina sahaza ho anay, ary mamelà ny helokay tahaka ny namelanay izay meloka taminay, ary aza mitondra anay amin'ny fakam-panahy, fa mba anafahanay amin'ny ratsy, fa Anao ny fanjakana sy ny hery ary ny voninahitra mandrakizay. Amen. Raiso amin'ny finoana ry havana ny tsodrano natolotra anao amin'ny anaran'i Jesoa Kristy Mpamonjy antsika. Aza matahotra ianao fa momba anao aho, ary aza mierikerika foana ianao fa izao no Andriamanitrao. Mampahery anao aho sady mamonjy anao, eny mitantana anao an-tanan-kavanan'ny fahamarinako aho. Amen. Teo an'Andriamanitra irery ny voninahitra amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny Fanahy Masina. Amen.